tsika rehetrarehetra manaraka an'ity tuto beauté ity. Androany tsika dia hampianatra anareo hanao maquillage discret tsika, maquillage fetina ohatra hoe mandeha mivavaka na ohatra ny hoe mandeha mandeha miantsena any amin'ny pavillon ohatra. Ny zavatra ilaintsika dia mila aloha isika préparer-na ny tarehy, zavatra tsotra be ny préparer-ntsika ny tarehintsika, mila fotsiny nareo manao lokomena, manao eyeliner, manao mascara, manamboatra sourcil, manisy BB crème, manisy fond de teint, dia manisy ny touche de maquillage, izay fotsiny ny base antsika mba hampisy an'ilay maquillage discret. Ny zavatra atombohantsika anazy aloha, asorintsika ireto, asorintsika ireto an, dia atombokitsika amin'ireto karazana couleur tena ezahantsika tsy zavatra be dia be, tsy zavatra hoe manintona maso be satria discrétion no thème antsika androany. Ireto an, atombokitsika amin'ilay fotsifotsy aloha an, ity izao no tiako, assorti amin'ilay kopetsa maitso keliko. Asiantsika aloha, ezakitsika hanao contouring, hanao contouring, izay aloha izany izao malaza dia ezahantsika contouring, izany hoe contourer-tsika rehetrarehetra iny, ohatran'izao. Contourer-tsika iny masontsika iny an. Rehefa avy eo aza matahotra ianareo an, fa ezahantsika estomper-na izy fa ny hatreto aloha izany an dia miezaka tsika mba hampa-naturel an'ilay tarehy. Manaraka maka couleur anankiray izay hitantsika metimety amintsika ihany koa dia contourer-tsika ny faritra tiantsika ho hitahita kokoa. Ny ahy izao molotrako anisan'ny molotra tsara be. Dia contourer-ko ohatran'izao. Dia ohatran'izay ihany koa ny oroko koa mba tiako ho lavalava dia contourer-ko an. Aza matahotra ianareo fa estomper-tsika io rehefa kelikely eo. Izany hoe tsy maintsy ho estomper-na. Mba ahafantar- ahafahantsika mahita ny le izy aloha voalohany an dia afaka pihantsika ny Jean Régis azafady pio jiro. Azafady an. Boum! Andriamanitra ô, bedin'ny papanay amin'ity a! Jean Régis areheto ny jiro! Areheto! Loza! Aleo aloha an! Aleo estomper-tsika kely fa manjary mieritreritra zavatra ratsy. Hitan'ny anadahinay ity dia hono izy hoe ino ty ataony ato? Sao dia ho hanao panneau de signalisation eny Tsaralalàna? Andriakaiky ô! Aleo estomper-tsika, ezahantsika rattraper-na satria sao dia bedin'ny mamanay an! Raso vetivety an! Ezahantsika estomper-na, estomper-na, estomper-na. Izy ity izany araka ny teneniko teo maquillage discret ilay zavatra ho ataontsika, tsy zavatra hita be. Aza matahotra nareo fa ho avotra ihany izy rehefa kelikely eo. Fa maninona izy ity no mazava alina be ohatr'ity e? Fa izy ity zay an, amboarintsika kely an, Andry akaiky eo, ho avotra ve ity zavatra ity? Asiantsika Andriamanitro o, ezahantsika asiana aty amboniny an ny sourcil satria lasa ohatran'ny takona be ny volomasontsika dia manezaka izany tsika hanisy sourcil kely ety ambony ety. Aza matahotra ianareo fa afaka soamatsara mihitsy aho hoentina mivavaka izao maquillage izao a, minoko aho fa misokatra saina daholo ny any am-piangonantsika any dia hoe mba te hiova ny mahazatra kely. Ary farany tsy adino ny pommade, ny pommade. Aza dia atao zavatra be dia be mitakosina ilay pommette fa aezao zavatra somary mipetrapetraka dia afaka alainareo ihany koa ny pinceau anareo a dia estomper-na. Ny tena tsara maquillage dia ny estompation, estompisation, ny estomp, estompage zay. Hitako hoe mety. Za manokana zao mahita hoe mampivoaka be amin'ny masoko an, ilay couleur pio nge Jean Régis nge afatara ahitantsika le izy e. Hitako hoe tsara. Za zao mahita hoe naturel be mihitsy aho an. Manja be. Afa-po be aho. Ny indro kely fotsiny an, tsy mi-s'accorde amin'ilay maquillage ilay volo an. Afaka tsika ohatra ny hoe manisy coloration kely anankiray mafa atao kely an, tsy dia zavatra be fa manjary hita be mihitsy an, zavatra kely fotsiny dia hitako hoe mampivoaka an'ilay izy an. Pourquoi j'ai pas mangé mon pain? Somary inconvenient ity maquillage ity fotsiny an, somary tsy Tsy hoe misolitika fa mampisy tache izy. Afaka raha ohatra hoe be dia be ohatran'izao zao ny tananao dia afaka manararaotra ianao manao vernis. Sady tuto maquillage ilay izy no tuto a, tuto manicure. Voilà. Vonona. Vonona ianao a, hanao rendez-vous miaraka amin'ny chéri anao a. Inoako sy antenaiko fa nahafinaritra anareo iny tuto antsika iny a. Afaka hoentina mariage. Mariage-nao. Selfie kely. Inona le peine? Jean Régis areheto ny jiro fa tsy hita ny beauté naturelle-ko. Azafady. Zay. Dia inoako sy antenaina fa hahafinaritra anareo iny an, hoenaranareo any an-trano any an. Ny zavatra teneniko anareo fotsiny an, rehefa vita maquillage-nareo dia ndana amin'izay ny vocal. Satria rehefa ny vocal dia amin'iny no mety be an'ity. Tsy hita be foana ianao rehefa le mivarotra iny. Alefaso ny Jean Régis hanaovantsika veloma. Veloma oh, ary mety ity. Ino zavatra tsy tsikitako. Oh là là an! Adinontsika ny molotra rehefa iny no tena mahamanja ny vehivavy. Oh là là! Je suis belle! Mouah! Bye bye mes gens! Mahakota be.